mianatra eo tongotrao. Satran'Andriamanitra isika ny amin'ny fitiavany sy ny famindrapony ary ny fahasoavany mbola velon'aina soamatsara isika amin'ity anio ity ary izany fahasoavana izany no entiko iarabanantsika rehetra ampifaliana ihany koa mbola tratro izao anio izao. Manasa antsika mba hanaraka ny fandaharana mianatra eo an-tongotry Jesosy. Mahazo tombontsoa fitahiana avokoa hatramin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra. Koa manasa anao ary mba hanaraka izany fandaharana izany. Itadianao Jehovah Tumpuo ipetrake anilanao ravinare haitanao toko ialuka lukeo antrantranao Tumpuo fidiu Simendrika deu anao nifu raisuma o anao durituku itadianao Jehovah simiununa ratsewanilana Vicha anao nizanakao tantanurai matsiani sasao madio nifukanjakao ritumpuo havika manampi Tumpuo fidiu Simendrika deu anao nifu raisumau o anao durituku itadianao Jehovah simiununao ratsewanilana Pamunzingi fanai mamitari nizanakau katanzau utena leilai uvununa diradi uana Tumpuo fidi uzanakau Raisure Simendrika deu anao nifu raisuma o anao durituku itadianao Jehovah simiununao ratsewanilana Melohan'ny anarantsika ny tenin'Andriamanitra dia manasanao mba hivavaka. Andriamanitra rainay tsara sy masina indrindra izay be fitiavana ny an-danitro, atolotra ianao ny dera sy ny saotra sy ny voninahitra ny amin'ny fitahiana sy ny famindrapo izay ataonao aminay tsirairay avy, mbola mahatratra izao fotoana izao izay afaka anaraka ny fandaharana, indrindra mbola afaka miantso ny anaranao. Metezanao Andriamanitra tsara mba hanome anay ny fanenao masina raha hianatra ny teninao izay tsirairay avy
ahatonga anay ahazo tsara ny afatra izay tianao ampitainy aminay indrindra ahatonga anay mba hanolo tena feno ho anao naranao Jesosy amen. Ny zavatra mahatsiravina-dranga tamin'ny fianakavian'i Yvonne tany Bolivia raha vao telo taona monja izy maty ny zokiny lahy. Nitomany fatratry ny eny ary tena nalahelo koa i dada. Tsy manirina any am-piangonana intsony izy ireo na dia nanampy azy ireo tao anatin'ny fotoana mampalahelo io aza ny fiangonana nisy azy ireo. Tsy nentin'izy ireo nakany am-piangonana intsony ihany koa Yvonne sy Jeriko anatany 1 taona isaky ny sabata. Tena mbola kely Yvonne saingy nahita ny ranomasony neny sy ny dadany izy. Mampalahelo azy daholo izany ary mitomany mafy izy. Nalahelo koa Jeriko anatany. Nanapa-kevitra nitondra ny Yvonne sy Jeriko any am-piangonana ny bebe indray andro. Ny fomaraina izy rehefa sabata maraina ary nandeha 3 kilometatra ho any amin'ny tranon'ny Yvonne sy Jeriko mba ahafahan'izy ireo miaraka makany am-piangonana. Tena andro ny avaka tokoa izany. Nanapa-kevitra nitondra ireo ankizy ireo any am-piangonana ny bebe isan-kerinandro. Tia makany am-piangonana Yvonne satria afaka mihira ho an'Andriamanitra, manao sary ary mivavaka izy. Nisy zavatra tao tsy nety anefa. Tsy tany am-piangonana ny dada sy neny ary nalahelo azy ireo mafy izy. Nanapa-kevitra ny vavaka Yvonne sy Jeriko hoe Andriamanitra ampio ny fianakavianay mba hiara-mivavaka ao am-piangonana indray. Eto miverina eo aminao dada sy neny hoy Yvonne ny vavaka. Te hiara-mivavaka izahay hoy ny vavaka Jeriko. Naharitr'ela ny fotoana. Tsy kivy anefa Yvonne sy Jeriko. Ny vavaka tamin'ny mpinona nandritra ny 4 taona kosa izy ireo. Ento miverina eo aminao dada sy neny hoy Yvonne ny taloha tamin'Andriamanitra. Tiako raha hiara-mivavaka izahay hoy Jeriko ny vavaka. Indray sabata manokana dia tsy nampoizin'izy ireo fa tonga tany am-piangonana ny dada sy neny. Toy ny taramasoandro ny tsiky ny Yvonne sy Jeriko, tena faly izy ireo. Tsy nanatrika ny fotoana hatramin'ny farany anefa dada sy neny. Ny vavaka hatrany reto ankizy. Ento miverina eo aminao dada sy neny hoy Yvonne ny taloha tamin'Andriamanitra. Tianay raha hiara-mivavaka izahay hoy Jeriko ny vavaka. Nanjara kay kokoa an Jesosy Yvonne sy Jeriko rehefa nivavaka. Tia an Jesosy bebe koa izy ireo ary nanapa-kevitra ny hanolotra ny fon'izy ireo an Jesosy. Tamin'ny andro iray tena niavaka dia natao batisa izy ireo rehefa feno 9 taona Yvonne ary 12 taona Jeriko. Nandeha ny taona ary nanohy ny vavaka Yvonne sy Jeriko. Nohenon'Andriamanitra ny vavaka reto ankizy mahatoky reto. Taorian'ny vavaka nataon'izy ireo nandritra ny 9 taona dia nanolotra ny fono an Jesosy dada sy neny ary natao batisa. Izany no andro nahafaly indrindra teo amin'ny fiainan'ny Yvonne. Ankehitriny dia lolo ny fiangonana ny dada ary manampy eo amin'ny sampana miadidin'ny fiainam-pianakaviana i neny. Jeriko 12 taona dia diakona ary Yvonne 13 taona dia eo amin'ny kilasin'ny tanora matoanto. Samy mpisava lalana Yvonne sy Jeriko. Mahatsiaro sambatra sady voatay Yvonne niverina tao am-piangonana ny dada sy neny ary velona ho an'Andriamanitra ny fianakaviana manontolo. Tsy nanana iay izy fa hiaino sy hamaly vavaka Andriamanitra. Na dia maharitra taona maromaro aza ny fangatahana indraindray. Mahatoky Andriamanitra ary tindra mahatoky koa isika. Ny ampahany fanaritra sabata 13 amin'ity 3 volana ity dia hanampy amin'ny fanokafana fiangonana vaovao an Trinidad, Bolivia izay honenan'ny Yvonne. Ny fanatitra ao dia hanampy ny hafa hianatra momba an Jesosy izay mpamaly vavaka. Chanao Jesu malalo Chachizao futona mamizao Yanaranai Antunguchao Izahai Izai pianachao Kuambitenenare Jesu malalo Izahai Ainuchalanao Kairate Nyadiamina Itu
betsabetsaka ao ambonaya salama daholo ve nareo raiky izy koko zaza minono e koko manaona daholo ny zazapoto tonga indray sabata iarahantsika dia faly miarabantsika rehetra amin'izao maraina izao diloilo mahagaga indray ny lohateny tantarany anarantsika ny andritra ny herinandro dia hiaraka merina izany sika fa andao aloha hiaraka ivavaka akambana ny tanana aondrika ny loha akipoko ny maso Jesosy zokinay misaotra no fikarakaranao anay fa na dia zaza minono zazaboto azahay miaraka amin'ny ankizy rehetra dia omenao anjara fitahiana mba hitsahatra amin'izao sabaty izao mitenena Jehova fa iaino izay mpanomponao amin'ny anaran'i Jesosy amen. Diloilo mahagaga ny lohateny tantarantsika ao amin'ny Salamy 5:7 indray ny misy ny teny natao tadidintsika dia atao tsy anjery le izy zany efa mahay daholo ve andao indray ary anisa telo isa roa telo fa izy no andriamantsika ary olona tandremany isika bravo mahay angereto zanaky tata sy neny reto dia petraka tsara moa zao fa iain'ny tantara indray sika mahazo toerana tsara daholo mipetraka tany amorony reny ranoray nandritra ny fotoana maharitra ely tsy dia nikorina tsonitsony anefa ilay rano efa ela nge no niantona ny orana tsy avy ary efa ritra avokoa ny reny rano rehetra dia nydoniny ely tsara ny lanitra manga tsy misy rahona mihitsy tazana teny hainy ely ny antony dia mbola mivavaka mibala ihany ny olon'Andriamanitra miaraka amin'ny aba tian'Andriamanitra ho takatra izy ireo fa izy no anotokana mandefa orana fa tsy ny sampy tsy nilatsaka ny orana raha tsy Andriamanitra no nibaiko an'izany ny teny tamin'ny Eli tampoka Andriamanitra mandehana ny Zarefata hoy izy vehivavy mpitondra tena hanome sakafo anao nihazo faingana ilay lalana feno vovoka makany Zarefata Eli rehefa tonga teo am-bavahadin'ny tanàna izy dia nangetaheta vokatra ilay dia lavitra nataony mba omeo rano iray kaopy re aho azafady hoy izy tamin'ilay vehivavy dia mba hitondray mofo kely ihany koa nitodika nijery an'i Eli ilay vehivavy mpitondra tena tamin'ny ranomasy tokoa ny tenenany hoe tsy manana mofo ato an-tranoko koa mba heran'ny tanana sy diloilo kely no ananako andehandeha-trafo aho amin'reto kitay kely reto andrahoako an'izay fara sakafo sy ho an'ny zanako lahy dia ho faty izahay satria tsy manana hohanina intsony nitsiky tamin'ilay vehivavy Eli dia hoy izy hoe aza matahotra mandehana andrahoany sakafo kanefa amboary mofo kely aloha Andriamanitra efa nampanantena fa ho feno kobany tsy diloilo hatrany ny fitoerany ary tsy horo sakafo ianareo mandra-pandatsaky ny orana indray ka hitsiriany sakafo vaovao niny tenin'ny tompo ilay vehivavy noho izany dia nanao arak'izay nambarany Eli izy nandeha noty izy ary nanomboka nahandro nipetraka Eli nigokan'ilay rano nentin'ilay vehivavy dia niandry ary ilay vehivavy kosa nanao mofo azy nibanjina ilay vehivavy izy nijereny tsara hitany nanafangaroana ireo zavatra ireo mba ho lasa mofo dia tsy ela akory dia reny ny fofona mofo mbola eo amin'ny mpamasana
fikarakarana manao ahoana re zany ihinana mofo tsara vao mafana zany tsy nilatsaka nandritra ny 3 taona mahery zao ny orana ary tsy nisy zava-maniry intsony tsy mety lany kosa nefa ny koba sy ny menak'ilay vehivavy mpitondra tena efa nanome sakafo sy rano Andriamanitra tamin'ny lasa ary mbola nanolotra izany izy amin'izao fotoana izao ho an'ny Eli sy ilay vehivavy tsara fanahy ary ny zanany lahy. Anfofeny ravoravo-ndray rakisy namako miarabako anao tratry ty sabata mahafinaritra ity hiaraka eto indray ary itsika hamerina ny lohahevitra fahenina izay manao hoe namana sy ilay renirano maloto. Namana sy ilay renirano maloto. Ny andalan-teny izay nianarantsika tsenjerina natao fitadidina andritry ny herinandro dia ao amin'ny Jaona toko voalohany andininy fahenina amby folo. Andenge raha antsika mamerina fa amin'ny fahafenony no nandraisantsika rehetra dia fahasoavana anampy fahasoavana. Andenge verintsika ihany fa amin'ny fahafenony no nandraisantsika rehetra dia fahasoavana anampy fahasoavana. Jaona toko voalohany andininy fahenina amby folo. Mahafinaritra be rak'izy Jesosy satria dia izao ny fahasoavan'Andriamanitra dia nataony ho an'ny olona rehetra ka anisan'izany izaho sy ianao anisany nanolorana izany fahasoavana izany ka dia izay izany ny lesona tiana nampitaina tamintsika tamin'ny lohahevitra iny dia andao arahantsika tsara indray ary ny tantara. Tsapao ny kionareo dia ampifandraiso indray ny fanondronareo. Iza mitsapanareo kokoa? Misy ozatra maro kokoa ao amin'ny ratsan-tananareo noho ny amin'ny kionareo nomen'Andriamanitra ozatra manokana isika hanampy antsika ahafantatra ny zavatra tsapaintsika na mafana izany rakizy na mangatsiaka na mafy na malemilemy ary na marary. Ny olona tratran'ny abokana dia tsy manana fahafana intsony ahafantarana izany zavatra izany amin'ny fitsapana. Toy izao manaraka izao ary ny zavaniseho teo amin'ny lehilahy anankiray izay narary ny abokana. Ny namana dia komandin'ny miaramila ny mpanjakany Arama Sirianina. Nalaza tamin'ny fandresena anady izy ary tena namana akaiky ny mpanjaka koa. Indray andro ary dia narary mafy ity miaramila ity. Nanomboka maina ny odiny, nivadika fotsy ny lokony dia niraraka. Ankoatra izay, tsy nahafantatra na inona tamin'ny alalan'ny fitsapana zavatra intsony izy. Boka izao namana. Izany aretina izany dia tsy mbola nisy dokotera nanasitrana azy mihitsy. Nisy zazavavy kely Israelita anankiray niasa tao amin'ny vadiny namana. Anisan'ireo babo avy tamin'ny fanina fian'ny Sirianina ny Israelita izy io. Amin'izao fotoana izao dia mipetraka lavitra ny tranon'izy rakizy any amin'ny fahavariny Israely. Na izany aza nefa dia tsy mba hadino ny zava-dehibe nataon'Andriamanitra tamin'ny vahoaka Israely. Nahoana moa raha mba makany amin'ny mpaminany an'i Israely ny vadinao? Mangataka aminy mba hanasitrana azy, hoy izy tamin'ny vadiny namana. Azony Elisa tao mantsy ny hangataka amin'Andriamanitra hanasitranana io abokany io. Efa mpitsabo maro dia maro no noteteziny namana tao Arama. Tsy nisy nanasitrana azy anefa ireny na dia kely azy. Dia nitondra andeha tafika Sirianina maromaro ho an'i Israely namana. Nisy kalesa maromaro koa nanaraka izany. Nitondra fanomezana maro dia maro, andoavana ny saran'ny fanasitranana magaga. Tena mahavariana tokoa ny nijery izany rehetra izany. Tsy nisy fanafody nomeny Elisa ny namana na dia kely akory aza nefa. Ny ray ny mpanompo nilaza tamin'ny namana mba handro, tsy any amin'izay ity ny androny, fa ao amin'ny on'ny Jordana izay mikoriana tsy lavitra loatra eo. Tezitry namana, dia tsy mba nresaka taminy akory ve Elisa? Nananteny izy fa ho avy Elisa ka hangataka amin'Andriamanitra hanao zavatra mahagaga ho azy.
ny an'n'olazainy dia ny andehanany mandro ao anatin'ny renirano maloto. Amin'izay tsy indray mandeha fa impito dia ny omana ny hevitra ody izy. Raha ny mandro no asainy ataoko dia any an-tranony izy no anao izany. Hoy izy. I Jordana mantsy dia renirano kely mamotaka ary ny sakany aza dia tsy lehibe noho indray mandingany ramevakory. So ihany nefa fa nisy anankiray tamin'ireo mpanompon'ny Namana nampijanona azy. Na dia zavatra lehibe noho izany aza no nasain'ny mpaminany ho nataonao, moa tsy mba nataonao fa izany? Hoy izy nanontany ny tompony. Marina izany fa ho nataoko tokoa, hoy ny eritreritry Namana. Ka inona ary no tena sarotra amin'ny fanaovana izany zavatra tsotra dia tsotra izany e? Nandinika ny amin'izany zavatra nolazainy tamin'izany Namana. Dia nandray fanapa-kevitra izy avy eo hanao izay nolazain'ilay mpaminan'Andriamanitra taminy. Nakany amin'ny on'ny Jordana izy, inenina izy no nisitrika tao anaty rano. Tsy nisy na inona niova, fa rehefa nivoaka avy tao anatin'ny rano izy tamin'ny fanimpitony dia nisy zavatra niova. Tsy hita intsony ilay hodiny maina sy atratra teo. Hoditra malefaka salama toy ny hodi-jaza no nandrakotra ny vatany. Tsy nivelany ihany no niova, fa ny tao anatin'ny Namana koraka izy dia niova. Fantatra ankehitriny hozy izy fa tsy misy Andriamanitra amin'ny tany rehetra afa-tsy ato amin'ny Israely ihany. Tsy misy afa-tsy ny fitiavan'Andriamanitra irery ihany no nahatonga ity zazavavy kely babo ity ho tiany mpisambotra azy. Ny herin'Andriamanitra irery ihany no afaka nanao fahagagana tamin'ny alalan'ny mpaminany Elisa. Ary ny fahasoavan'Andriamanitra irery ihany no afaka nanasitrana miaramila vahiny tamin'ny aretiny sy ny fahotany. Ampifaliana indray ary no hiarabana antsika rehetra, indrindra fa ny tanora zandriny izay anjarany indrindra izao. Andeha indray sika ary hiaraka amitina indray izay nianarantsika nandritry ny herinandro. Lesona fahaenina isika, rahalahy namidy, izay ny lohateny. Andeha ataontsika ary nitsenjery. Izay olona mahatoky dia manambara ny rariny, fa ny vavolombelona mandainga kosa miteny fitaka. Ohabolana toko 12, andininy 17. Izay ny tsenjerintsika. Inandray raha nihitantsika tao anatin'ny lesona iny. Ny toy n'ilay lesona teo aloha ihany no hitantsika. Hitantsika fa lasa simba tanteraka ny fiarahamonina teo anivon'ny mpiray-tam-po sy tao anatin'ilay ankohonana noho ny fialonana sy ireo toe-javatra izay nanjary nanimba ny fiaina tokantrano. Teo ny fiangarana, teo ny fialonana, teo ihany koa ny mety hoe fisehosehoana, ary teo ihany koa ny betatara na hoe betangolaza koa nga. Betsaka izany ny zavatra ny famaofo tao dia nahatonga fahasimban'ny fiarahamonina teo anivon'ny ankohonana. Rehefa nandeha ny toy ny tantara dia hitantsika fa nanjary nisy herisetra teo anivon'ireto mpiray-tam-po reto. Nitombo hatrany ny fankalana an'i Josefa ka nahatonga an'izy ireo haniry ny hamono azy, hanafoana azy tanteraka tsy hoe ho anivon'ny tokantrano. Rehefa nanao an'izany fikasana izany izy reto dia tao anatin'ireo mpiray-tam-po ireo dia nisy ihany ny te hiaro. Kanefa izao tsy te ho ratsy, sady tsy te ho ratsy amin'ny dada no tsy te ho ratsy amin'ireto mpiray-tam-po namana, dia teo sahiran-tsaina teo nitady hevitra fotsiny, kanefa tsy saniseho hoe hanakana ny zavatra nisy. Fantatsika tsara izay fa izy i Robena izay indrindra. Rehefa nandeha ny fikasana hamonoana an'i Josefa dia lasa natsipy tao anaty lavaka izy aloha, ary toy ilay izy dia tonga tamin'ny fivarotana an'i Josefa ho lasa andevo.
nampalahelo ny toe-javatra. Ny tetika izay nataon'izy ireo zany dia ny hoe hanafoana ny Josefa tsy eo amin'ny tokantrano intsony, atonga fiadanana indray, atonga filaminana, izay no eritreretiny. Kanefa dia tsy izay ny zavatra nitranga. Fa rehefa tanteraka ilay izy, rehefa nino tokoa i Jakoba rainy fa hoe tena ny viravarain'ny biby tokoa i Josefa rehefa naseho teo anatrehan'ilay akanjo misoratsoratra tsara tarehy izay nomeny an'i Josefa, mihosin-dra tanteraka, dia nino izy fa novononin'ny biby, lanin'ny biby i Josefa zanany. Nanomboka teo izy dia niaina tao anatin'ny alahelo nandritry ny fotoana lava dia lava, tsy laitra nampiononina. Nanomboka teo ihany koa reto rahalahin'i Josefa dia tsy nisy fifaliana tsony tao amin'ilay fiaina tokantrano satria ny fisaonana mandrakariva no hita tao anatin'izany tokantrano izany. Tsy nisy an'ireny hafaliana sy korana izay fahita ao anaty tokantrano ireny tsony, fa lasa alahelo. Tsisy zavatra nandeha tamin'ny laony indray ilay fiaina natao, tsy arak'izay no eritreretiny. Inona indray ny lesona tokony nonjerentsika tao anatin'ny tantara iny? Hitantsika fa ilaina ny mifehy ny fihetseham-po, ilaina ny mahafantatra ny zavatra tokony hamahana an'ireo olana izay mety nitranga ao an-tokantrano, ilaina ny mijery ny lafitsaran-javatra mandrakariva, ary ilaina ny mahatsapa izay tokony ho tsapan'ny hafa ihany koa. Nampianatra antsika iny, lesona iny, fa tokony hanana toetra mahatoky ihany koa isika mba hanampy amin'ny fampivelarana ny fihavanana sy ny firaisana. Rehefa hitanao fa ity ny zavatra mety, ity ny tsara, dia mijoro amin'iny toetra mahatoky. Nanampy antsika ihany koa iny lesona iny mba haniry hiatrika ny olana amin'ny fomba mendrika. Rehefa misy ny zavatra tsy mety dia amin'ny fomba mendrika no tokony hatrehana azy fa tsy amin'ny asiahana na amin'ny toetra hafahafa. Nampianatra antsika ihany koa mba hangataka amin'Andriamanitra mba hanampiany antsika ho tonga mahatoky sy hanana saina tia mijery ny lafitsaran-javatra. Aza dino ary ilay havatra nampitainy, mifanaja isika rehefa manana toetra mahatoky sy tia mihevitra tsara ny hafa. Inandray fanapa-kevitra niraisinao? Izay indrindra, hanao tsara, ifehy ny fihetseham-po ary tsy amin'ny herisetra no hamahana ny olana fa amin'ny fahamendrehana. Rary soa antsika tsirairay avy amin'ny manaraka indray eo. Amin'ny fifaliana indray no hiara-panantsika rehetra, hiara-pana manokana ihany koa ny tanora mantoanto rehetra natratra izao sabata izao, fotoana izay hamerenantsika ny lesona fahaenina izay nianarantsika nandritry ny herinandro iny. Ny lohateny dia ny hoe ny fahamarinan'Andriamanitra. Ny tsenjery dia izay hitantsika ao amin'ny Jaona 7:10, andininy 7:10. Mino fa mahay an'ity tsenjery ity daholo ny tanora mantoanto rehetra. Dia rahantsika mamerina izany. Manamasina azy amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Arak'izay tsenjery hitantsika izay dia momba ny tenin'Andriamanitra no nianarantsika nandritry ny herinandro iny. Ny tenin'Andriamanitra dia tsy inona akory fa fitambaran'ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao. Nisy olona maromaro no tsindriany fanan'Andriamanitra nanoratra izany baiboly izany ary nomena atsika tsirairay avy izany mba hitarika atsika ho amin'ny fahamarinan'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra no milaza ny heviny ary ilaintsika indrindra ny mianatra sy mandinika an'izany mba hahafahantsika manahaka ny toetran'Andriamanitra arak'izay lesona efa hitantsika tao anatin'ny herinandro vitsivitsy izay. Efa nare tantarintsika hoe ny tany dia fisaka, kanefa rehefa jerena avy eny lavitra eny ny tany dia hitantsika fa boribory. Efa nisy zavatra niainan'ireo mpitsabo teo aloha ihany koa izay nampimehana izy ireo satria rehefa avy mitsabo izy ireo na rehefa andidy ihany koa dia tsy mila nanasa tanana izany. Ka taty aoriana rehefa nafantatra izy fa mampiena ny tany fahafatesana ny fanasana tanana alohan'ny andidiana dia niomehezan'izy ireo izany. Nisy fiheverana ihany koa teo amin'ny tantaran'ny tany fa ny tany no noheverin'ny
mpandinika fa ivon'ireo planeta maro sy ny masoandro araka ny fantatsika nefany dia ny masoandro no ivony renrehetra ireny ary miodina ny masoandro ny planeta rehetra be deaibe ny zavatra mety tsy ho takatra ny saitsika kanefa ny fahamarinana fa ny soratra masina ihany koa dia mifono zavatra be deaibe misy ny zavatra azontsika mora foana ary misy ihany koa ny zavatra lalindalina izay mila halalintsika sy ianarantsika ary indraindray aza tsy takatsika mihitsy kanefa n'izao na takatsika na tsy takatsika ny soratra masina dia tadio mandrakariva fa fitiavan'Andriamanitra nanome antsika izany tenin'Andriamanitra izany mba hitarika antsika ho amin'ny marina rehetra izy dia ilaina isika mianatra ny tenin'Andriamanitra fa izao mialohan'ny ianaranao ny tenin'Andriamanitra dia mila miantso ny fanahy masina ianao mba hanampy anao mba hampianatra anao fa izy no ny ran'Andriamanitra mba hanao an'izany dia atsoy mandrakariva ny fanahy masina mba hampianatra anao alohan'ny andininao ny tenin'Andriamanitra dia aoka ho vonona ny fonao sy ny sainao anaiky ny fahamarinana izay entin'ny tenin'Andriamanitra ho an'ny fiainanao dia maniry indray ary amin'ity anio ity mba hanao fampiarana ny tanora manontany rehetra ka azoto andinika ny tenin'Andriamanitra hianatra n'izany tenin'Andriamanitra izany ka namory izany na sarotra dia andalana izany ary antso ny fanahy masina mandrakariva mba ho mpitaridalana ao anatin'izany fianarana izany andeha hiverenantsika indray ilay tsy anjery manamasina azy amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana dia mirary so ny tanora mantoanto rehetra ary mba azoto andinika ny tenin'Andriamanitra veloma dia akory ny hafaliana tafaraka amintsika zatovy namana rehetra indray amin'ity sabata ity ary indrindra ny tombontsoa izay omen'Andriamanitra antsika afaka mianatra ny teninsika ary indrindra manao hoe izao sianao afaka manao fanandramana afaka manao fampiarana ny amin'izany tenin'Andriamanitra izany ary izay mandrakariva moa izany no anentanana sy izingizinina amintsika rehefa mianatra ohatr'izao hoe tsy ny fahaizana ny zava-dehibe fa ny fanandramana an'ilay izy ny tena zava-dehibe tsy manao ny fanaon'ny olona zay ndray ny loha hevitra tsy manao ny fanaon'ny olona zay loha teny zay fotsiny dia efa misy lesona lehibe aika izany ny fanaon'ny olona tsy tokony ataontsika fa isika indraindray diso hevitra rehefa ataon'ny olona marobe dia hotsika hoe matoa ny olona rehetra manao an'io dia mety io izany andeha mba hanao koa eo amin'ny maha kristianina dia tena fahatsoa-kevitra izany satria izay ilay antsoina hoe manaraka ny fanao izao tontolo izao tsy manao ny fanaon'ny olona dia rehefa tena miditra lalina amin'ilay hoe tsy manao fanaon'ny olona tsika dia ohatrany mahatsiaro malahelo izany hoe ndry to ahoany ohatrany hoe tsika maty be ohatrany hoe maty be izany ianao satria tsy manao fanaon'ny olona ohatrany hoe maty antoka kanefa izao nolazain'ny baiboly ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 5 dia ny 9:7 dia izao ny voalaza fa Petera sy ny apôstôly namany fa Petera sy ny apôstôly namaly ka nanao hoe Andriamanitra ny tokony ekena mihoatra noho ny olona izany ny tenin'ny Petera sy ny apôstôly namaly izy ireo hoe Andriamanitra ny tokony ekena mihoatra noho ny olona ary izay toe-tsaina sy fomba famalian'ny Petera zay sy ireo namany apôstôly namany no tokony ho famalintsika ihany koa zany hoe raha dika dia izao na dia ataon'ny olona maro ara io rehefa hita hoe tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra dia tsy ataoko satria Andriamanitra ny tokony ekena mihoatra noho ny olona indray mantsika diso hevitra hoe dia ho diso daholo hoe zany ireo olona be deaibe ireo amanjatony ange ny ankizy manao an'izany amanjatony ny tanora manao an'izany dia ireo ange olona misaina daholo dia ireo hoe zany dia tsy hafantatra hoe tsy mety io sy ny sisa ny hoe tsy manao ny fanaon'ny olona dia mirazotra aminy hoe tsy manao marimaritra iraisana tsy manao marimaritra iraisana ary io marimaritra iraisana io matetika amin'ny problème antsika satria namantsika le olona akaiky antsika le olona dia eny elizy aloha tsy mety fa aloha mba miara-mihinana eto aloha mba miara-misotro eto za ange tsy dia hisotro an'le izy fa namako izy dia mba nisotro fa nanamanao izy na olona ambony izy eto zany dia olona ambony olona manina maizy azy mpitondra fanjakana no miresaka andro Petera dia namaly tsotra zareo ampitiavana hoe
andriamanitra ny tokony ekeko mihoatra noho ny olona zany hoe na olona manamboninahitra raha zany miteny anao hoe ataovy io kanefa tsy araka ny sitrapon'andriamanitra dia afaka miteny anao hoe tsy afaka manao an'io satria andriamanitra ny tokony ekeko mihoatra noho ianao tsika zany tsy tokony atahotra olona zay koa zany anankiray aza mba matahotra olona zany aza mba matahotra hoe voninahitry ny olona sy ny sisa ny fahalehibiazan'ilay olona aza mba matahotra olona zany fa andriamanitra no atahory rehefa andriamanitra no miteny hoe aza atao io dia aza atao fa rehefa olombelona miteny hoe ataovy io rehefa hitanao hoe tsy araka ny sitrapon'andriamanitra dia afaka mamaly ohatran'ireo apôstôly ianao hoe andriamanitra ny tokony ekena mihoatra noho ny olona ary zay izy teny zay zany tiako mba ho aotsaitsika mandrakariva amin'ny zavatra rehetra zay atao hoe mety amin'ny olona ty fa tsy mety amin'andriamanitra fandrandray hafangarontsika le izy ary vanim-potoana misy antsika dia vanim-potoana fampangarongarona zavatra ny marina sy ny tsy marina atao ny madio sy ny maloto amperahana dia zay no mahatonga le marimaritra iresana izany no antsoina hoe fahavetavetana tsy tian'andriamanitra zany fa rehefa madio dia madio rehefa maloto dia maloto rehefa eny dia eny rehefa tsy dia tsy zany nantsoina hoe tsy manao ny fanaon'ny olona ka na dia zany aza ny fanaon'ny olona dia aza mora kivy ianao ka hiteny hoe ohatra miavaka amin'ny olona rehetra satria tsy manao an'izany fa ianao mihitsy ara ny tena olona miavaka satria zanak'andriamanitra amin'ny ankapobeny ary dia toy izay ny lohevitsika ary maniry aho mba anao fanandramana ny amin'izany retsika ka tsy hanaiky zavatra tsy araka ny sitrapon'andriamanitra ary ny tompo ane anome sainantsika ka ho fanandramana sy fampiarana ny amin'izy ity dia zao rehefa eo anatrehany toejavatra anankiray mampisalasala anao hoe inona no ataoko ny fianakaviako no ekeko sa ny olombelona no ekeko sa ny namako sa andriamanitra dia zao mijanona vetivety dia manonona vavaka fohy manao hoe ray eo omeo saina mba afaka hisafidy tsara amin'ny anaran'i Jesosy amen vavaka fohy ohatr' zany atao dia lazaiko amintsika fa amin'izay ora sy fotoan'izay indrindra dia anome sainantsika ny tompo ka hiteny hoe ity no ataonao maniry aho mba avitan'izany fanandraman'izantsika miraroso mandra-piresaka indray ary ry zatovy namako Pianareo azamana famombatsika Jeso azamana enenona mitranga mitsinjohy sy aminy zayata koatanja tisaina sy fonefo de mitranga manjino kananasonoso tiadire esika fampandesi mananani Jesosy ilay mahery nadi mamaki alla mikitroka na mitety havona midezabe tsaruko fony ilay teny manao hoe hai maitso omeny andriako koatanja tisaina sy fonefo de mitranga manjino kananasonoso tiadire esika fampandesi mananani Jesosy ilay mahery ny valiso omeny efany ny any atao ny ambinatrany zay mahazo
sy mananany jesosy ilay mahery mamerina ny araba ao amintsika rehetra indray ary miaraba manokana ihany koa ny tanora zokiny indray amin'izao fotoana izao. Lohevitra fahenina no ny anarantsika nandritry ny herinandro izay miresaka ny amin'ny hoe ny fanamasinana ny sabata. Ny toko fototra izay ny anarantsika dia ny Eksodosy toko 2:30 andiny 12 ka hatramin'ny 15 dia manasanao hoe avery indray aloha ilay andiny izay novidina mbo atao tsenjery tao anatin'ny herinandro iny. Eny ary rehefa voaverinao zay dia andeha ary hojerentsika ny famotinana izay rehetra hitantsika tao anatin'ny herinandro iny. Ny resakitsika ny amin'ny hoe ny famonjena. Ny famonjena dia toa zavatra tsotra raha ny filazan'ny Asan'ny Apôstôly toko 9:30 azy. Toy izao tokoa no lazainy hoe minoan Jesosy Tompo dia hovonjena ianao sy ny ankonanao. Amin'ny lafindray ihany koa anefa dia misy zavatra sarotra takarina ao anatin'izany famonjena izany ary ny Apôstôly Paoly sy Petera ihany koa dia nilaza fa tiany anjely hodiniana aza ny amin'izany famonjena izany. Fa ny zavatra mahafinaritra dia izao hoe namora na sarotra ny famonjena dia ny azo antoka dia maty Kristy hamonjy antsika rehetra ary afaka manao safidy ny andray izany famonjena izany isika rehetra. Rehefa niresaka tamin'ilay tovolahy-mpanankarena ray Jesosy dia nanome toky ny mpianan'izay sahiran-tsaina izy ary nilaza toy izao hoe izay zavatra tsy hain'ny olona dia hain'Andriamanitra. Izay zavatra tsy hain'ny olona dia hain'Andriamanitra. Ny teny eo ambadika izany teny izany dia toa milaza hoe izay zavatra hain'ny olombelona atao dia tsy ataon'Andriamanitra, na ihany koa hoe izay hain'ny olombelona atao ihany no takian'Andriamanitra aminy miaraka amin'ny fanampiana avy amin'Andriamanitra. Rehefa miresaka izany hoe izay zavatra tsy hain'ny olona dia hain'Andriamanitra dia tadio fa nanome fahafahan'Andriamanitra manampy ianao ihany koa mba hanatanterahanao izay zavatra azonao atao. Rehefa miresaka ny Eksodosy toko 20:15 dia ny didy 10 izany milaza hoe mahatsiarovana ny andro sabata hanamasina azy dia aoka ho tadinao. Hanamasina azy Andriamanitra no manamasina izany sabata izany. Fa ianao kosa tsy afaka manao an'izany. Amin'ny mavoary ianao dia tsy hainao izany fa Andriamanitra no manamasina ny sabata. Fa azonao atao kosa nefany ny mankato izany didin'Andriamanitra izany tsisy fialan-tsiny. Ny amin'ny tsy tokony hankatoavanao izany didy izany ka ilazanao tsy vitanao izany satria izay rehetra azonao atao dia nomen'Andriamanitra anao mba ho ataonao. Jaona ihany koa ilay mpianatra malala dia nilaza toy izao amin'ny Jaona 1:5-7 hoe fa izao ny fitiavana an'Andriamanitra dia nitandremantsika ny didiny sady tsy mavesatra ny didiny. Mampahery izany teny izany fa rehefa miara-miasa amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny sitrapon'ny olona dia manan-kery indrindra izany ary ninona tokony atao no ny baikony dia mety ho tanteraka izany no ny herin'ny fanampian'Andriamanitra dia aoka ho tsaroanao fa ny fitandremana ny sabata dia vitanao izany. Ilay mpanjaka endrindrindra teto ambony tany dia tsy izany fa i Solomona dia nanambara toy izao hoe ny mitandrina ny didin'Andriamanitra ny tokony ho ataon'ny olombelona rehetra. Tokony ho ataon'ny olona rehetra ny fitandremana ny didin'Andriamanitra ary nomenantsika ny didy 10 mba ho tandremantsika ny lalàn'Andriamanitra no mitsara ny mahamarina na mahadiso ny asa rehetra fa ny onan'ny fahamarinan'Andriamanitra izany lalàn'Andriamanitra nomena izany. Dia aoka ho tadinao fa tsy afaka misaraka ny fanamasinana sy ny fankatoavana. Ny fanamasinana sy ny fankatoavana dia miaraka mandrakariva ary na tsy hay mpanota velively aza ny manamasina ny tenany dia tsy azo hamasinina izy raha toa ka tsy mankatoa izay lazain'Andriamanitra. Ary ny tena fitandremana ny sabata dia fanekena fahafatorana tsy mety tapaka no mampiray ny fankatoavana sy ny fanamasinana. Andriamanitra ny manamasina saingy
tsy azo itikivitra kosa nefany a fa mba hahazoana zany fahamasinana zany a dia ilaina indrindra ny fankatoavantsika izany lalàna izany. Eo amin'ny fitombona ara-panahy dia mila faharetana. Rehefa namorona izao tontolo izao Andriamanitra dia na dia tokony ho vitany ao ndray miteny ara izao tontolo izao a dia nandritry ny eninandro ara-baky teny a no namoronana izao tontolo izao. Mampianatra antsika izany lesona izany fa ilaina ihany koa ny faharetana eo amin'ny fitombona ara-panahy, eo amin'ny fanahafana an'Andriamanitra mba hahafahantsika manana ilay fahamasinana. Ny fahamasinana dia tsy inona koa ry araka ny anarantsika teo aloha dia ny fandehanana araka ny sitrapon'Andriamanitra, fanahafana ny endrik'Andriamanitra ka mba hahafahantsika mandeha amin'izany dia ilaina indrindra ny faharetana eo ambanin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Ka raha sanatria ara-lavo isika, raha sanatria solavaka isika dia miarina indray ary mamindra miaraka amin'ny fanampian'ny fanahy eo ambanin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Mana ny fanamasinana ny sabata izay ilay lohateny hitantsika tao anatin'ny herinandro dia izao hoe nomena antsika ny fahafahana misafidy. Dia anjarany tsirairay avy ny manao safidy na ankatoa ka hanamasina izany sabata izany na ny sanatria tsoa amin'izany. Fa anjarany tsirairay no miankina bebe kokoa amin'Andriamanitra, andeha ametraka ny fotsika eo amin'Andriamanitra, isika ny fiainantsika manontolo eo amin'Andriamanitra ka izy no hanampy antsika indrindra amin'ny fankatoavana dia hanamasina antsika ny andalana hatrany izy ahafahantsika mitombo hanahaka ny endriny sy araka ny toetrany. Dia mirary soa indrindra ny tanora zokiny rehetra ary ho amin'ny fiarah-mianatra manaraka indray dia samy tain'Andriamanitra tompoko. Dia tonga eo amin'ny fampitinana ny lesona lehibe zany tsika ry havana malala. Ny lesona fahaenina ao amin'ny lesona lehibe mitondra lohateny hoe amin'ny herin'ilay miasa mahery atao anatiko. Hivavaka isika aloha. Andriamanitra isaorana ianao ity lesona mahafinaritra izay nomenao anay ity. Ampio izany izahay izao raha amerina tsy hay amintona an'izany dia mba ho tafaraitra saty-amponay ary ho fanandramana velona ao anay an'izany. Gatahako amin'ny anaran'i Kristy mivavaka. Amen. Ravana malala ny andinin'ny fototra izay nataontsika tsinjery ary ivo ny zavatra rehetra ho resantsika mandritra ny minitra vitsivitsy izay voasoratra amin'ny Kolosianina 1 ny andininy 7:20 manao hoe ary ny atanteraka an'izany no hikelezako aina koa sy ezahako fatratra araky ny fiasan'ilay miasa, araky ny fiasan'ny herin'ilay miasa mahery atao anatiko. Ilay miasa mahery, ny herin'ilay miasa mahery atao anatiko, hikelezako aina sy ezahako fatratra. Reo teny fototra anankitelo reo zany no hitikodinany resaka rehetra izay resantsika amin'ny lesona fahaenina hoe amin'ny herin'ilay miasa mahery atao anatiko. Zavatra voalohany aloha zany raha iresaka an'ity lesona ity tsika azadino fa Andriamanitra ilay tompon'ny hery rehetra dia manome antsika fahafahana, manome antsika fampanantenana ny mba azontsika mangataka an'izany hery zany ho antsika. Dia efa nampanantena mihitsy izy fa ho azontsika izany hery zany momba antsika mandra-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao izy. Ny zavatra misy nefa dia izao matetika tsy tena zay ny zava-misy eo amin'ny fiainantsika. Tsy tena afaka miasa mampiasa ny hery io isika indrindra rehefa ao anatin'ny zavatsarotra, rehefa ao anatin'ny memy, rehefa ao anatin'ny fakapanahy sy ny hoe fomba mba hahafahantsika manana toetra araka ny sitrapon'Andriamanitra. Dia inona ary ny antony mahatonga an'izany? Movy avy amin'Andriamanitra zany, sa sao dia avy amintsika, sao dia avy amiko, sao dia avy aminao,
so dia mba ianao mihitsy no mametra lay herin'Andriamanitra, lay hery tokony hiasa mahery ao anatinao, dia lasa tsy afaka nanao an'izay asan'izay izy. Ianao nefa tena mila an'izany indrindra, isika mila an'izany satria mandalo zavatsarotra, mandalo memy. Ny voalohany ary ho resantsika dia hoe ohatrany ahoana ny andraikitry ny fanahy masina, ilay natsoiny Jesosy hoe fanahy ny fahamarinana eo amin'ny herin'Andriamanitra izay hiasa ao amintsika miatrika ny memy. Izao no natoko 4 izay efa nianaranao nandritry ny herinandro nianarantsika fa hovakintsika ny 7 ihany. Fa raha tonga ny fanahy ny fahamarinana dia izy no hitari-dalana anareo ho amin'ny marina rehetra. Fanahy ny fahamarinana, izay no iantson'ny Jesosy ny fanahy masina eto, satria lay fahamarinana, lay herin'Andriamanitra ao amin'ilay fahamarinana misy hery ao amin'ny Jesosy dia nilaza an'ilay hoe ray masinao manamasinao azy ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana, ary ny teny io lazain'ny soratra masina hoe velona sy mahery. Ka ny fahamarinana izay asehon'Andriamanitra, ambaran'Andriamanitra mba hiainantsika dia efa misy hery avy amin'Andriamanitra hoentsika miaina, ary Jesosy mihitsy izy milaza hoe hitari-dalana antsika ho amin'ny marina rehetra io, ireo amin'ny 9. Ary raha tonga izy le fanahy fahamarinana io dia ampiaiky izao tontolo izao ny fahotana sy ny fahamarinana ary ny fitsarana. Ny herin'ilay fahamarinana zany, ilay fanahy ny fahamarinana dia mampafantatra antsika ny fahotana. Tsy mety ny nataonao anaka, ratsy io anaka. Mampiaiky antsika ny fahamarinana, izao no tena izy anaka, ity ny tokony ho izy. Fa tsy afaka manery antsika hanaraka ny fahamarinana, hankatoa ny fahamarinana. Tsy hanery antsika, tsy hanery anao mba hibebaka raha ohatra ka efa nataony izay hampiaiky anao ny fahotanao, fantatrao tsara fa tena nanota ianao, ratsy ny zavatra nataonao. Mampafantatra anao, mampiaiky anao an'izay ny fanahy ny fahamarinana. Fa Andriamanitra kosa tsy manery anao, tsy maintsy hibebaka. Zay zany le hoe fahafahana malalaka, fahafahana hisafidy malalaka. Andriamanitra dia nisafidy ny hanome safidy malalaka atsika tsirairay avy. Raha vao tsy manao an'izay mantsy Andriamanitra dia lasa ohatrany hoe tsy afaka misafidy ny hanompo azy ampitiavana isika. Dia lasa mamevana an'ilay fimpangany Satana hoe Andriamanitra manao didy jadona, Andriamanitra loza be. Ka ny zavatra nisy tany Edena zany zao ohatra, nambaran'Andriamanitra tamin'ny Adama sy Eva ny fahamarinana. Ny hazo rehetra dia azonareo hinanana, io hazo anankiray io ihany aza mihinana an'io ianareo. Raha mihinana an'io ianareo dia izao ny zavatra hitranga. Fa Andriamanitra tsy nanery ny Adama sy Eva hankatoa nanana safidy malalaka i Adama sy Eva na hankatoa na tsy hankatoa. Dia ohatran'izany koa amintsika amin'izao androntsika izao, ambaran'Andriamanitra ny fahamarinana. Hankatoa ve sa tsy hankatoa? Anjaranao, anjaraka. Anjarantsika no misafidy. Aseho an'ilay fahamarinana anao, ny fahotanao, ny fahotako, hibebaka ve sa tsy hibebaka? Hifona, hiakeloka sa tsy hifona? Ka zava-dehibe zany zay no andraikitr'Andriamanitra eo amiko mba ahafahako hatonga hanana ny toetra tsara hikasan'Andriamanitra manambara amiko ny fahamarinana izy, mampiaiky ny fahotana izy amin'ny alalan'ny fanahy masina, fa tsy manery ny safidiny tsirairay avy izy. Inona ny anjara niezaka izay ataon'ny olombelona? Apôstôly Paoly nanambara tsara ao amin'ilay toko sy andininy fototra teo. Hozy ny apôstôly Paoly hoe tena miezaka mafy, mikely aina fatratra, fa amin'ny herin'ilay mahery, eo ambanin'ny herin'Andriamanitra. Tsy hoe satria mahery Andriamanitra dia ny anjarako zany dia mino fotsiny. Misy andininy maromaro amin'ny soratra masina, misy tantara maromaro izay nahitantsika ny andraikitra izay nataon'ny fihezan'olombelona mba hahatonga ny fikasan'Andriamanitra ho tanteraka eo amin'ny fiainantsika. Ao amin'ny Deutéronomie toko 4, andininy 4 ohatra, tsy
tany saiko amintsika fotsiny ilay teny zao ny nambaran'Andriamanitra hoe zay mifikitra amin'ny Jehova dia ho tafavoaka. Mifikitra, misy ezaka ataon'ny olombelona ao. Jesosy dia nanambara hoe misy ese miditra amin'ny vavahady ety ianareo, fa malalaka ny lalana makany amin'ny fahaverezana ary maro ny makany. Fa ianareo kosa misy ezaka ilainareo hisisika ho any amin'ny vavahady ety. Ny apôstôly Paoly ao amin'ny Korintiana 9:7 tantarany mikasika ny fiazakazahana izy dia hoy hoe ny mpiazakazaka mila ezaka le miazakazaka, fa mila mahony tena amin'ny zavatra rehetra, mahony tena amin'ny zavatra rehetra, tafiditra ao anatin'ny ilay hoe mikely aina fatratra sy miezaka mafy araka ny tenen'ilay ilay toko sy andehan'ny fototra mba hatateraka ny fikasan'Andriamanitra amiko amintsika. Ilaina ry havana ny ezaka ataon'ny olombelona. Ary ny apôstôly Paoly any eo amin'ny Hébreux 12 dia hozy hoe ianareo aza mbola tsy hoe mila manohitra hatramin'ny fahafatesana aza rehefa hiady amin'ny fahotana, fa Jesosy nanao an'izany ho antsika, ho anao, ho anahy, fa isika kosa mila manohitra rehefa hiady amin'ny fahotana. Inona indray ny andraikitry ny sitrapo? Zay zany ny ezaka. Azadiny fitiny kely ny resantsika tamin'ny voalohany dia hoe efa nanao ny asany eo amintsika ilay fanahy ny fahamarinana, fa tsy manery antsika izy, tsika mbola manana ny safidintsika. Dia ho resantsika zany zao inona ny asan'ny sitrapoko. Ny resantsika teo talohan'izao hoe inona ny ezaka ataoko, fa zao zany zao ny sitrapo. Ny Jeremia 7:20 dia milaza fa mamitaka izy io, mila mitandrina tsara tsika manoloana n'io sitrapo, sitrapon'ny tena, ny sitrapontsika io, lay fon'olombelona, lay fo manana fironana ao amin'ny ratsy. Jeremia 7:20 dia ny 9:7 ny fo dia mamitaka mihoatra noho ny zavatra rehetra sady manana aretina tsy azo sitranina. Mamitaka mihoatra noho ny zavatra rehetra ny fo, ny fotsika io. Noho izany tsy tokony miankina amin'io isika rehefa handray fanapahan-kevitra goavana mikasika ny fomba hiatrehantsika ny zavatsarotra rehefa ao anatin'ny mena na rehefa eo amin'ny fiainana andavanandro mihitsy. Ny andiny vitsivitsy Eva ohatra rehefa niatrika ny ilay mena rano, Satana ilay naka fanahy Eva tao amin'ny Sahaidena, dia voalaza tsara fa tena mahatsiriritra ilay voankazo teo amin'ilay hazo anankiray izay nasaina niraran'Andriamanitra mba tsy hohanina. Ny hazo rehetra tao Edena hazo antoka fa tsara, mbola tsisy fahotana tamin'izany, tsy mitovy amin'ny voankazo amin'izao. Karazany voankazo rehetra izay noharian'Andriamanitra afaka mihinana an'izany Damaseko. Fa le anankiray iry dia rehefa hozy Satana hoe io mihitsy ny tokony hohaninao, dia voalaza fa tena ohatran'ny mahatsiriritra, mahate-hinana teo masony Eva ilay hazo. Io nefa lefa noraran'Andriamanitra. Voafitaka ny sitrapo ny Eva teo ary dia naroso ny tanany dia nalainy ilay voankazo, notazany dia nihinanany dia nomeny koa ny vadiny. Mamitaka ny fotsika. Davida ilay mpiady mahery, lavo, ndre mandeha izy lavo, ary io faresena goavana mihoatra lavitra noho izay fandresena efa azon'i Davida ny fahalavony teo, satria dia latsaka tao amin'ny fahotana izay tena atao hoe farany ambany. Natazana vehivavy anankiray izay hoe tsara mahate-jery, tery ambany tery dia naniraka olona hoe nanambady adio izy iny vehivavy iny, le vehivavy teo iny, le nandro teo iny. Dia rehefa fantatra hoe raha aniny hampanatsoy aty, eritrereto amin'izany lay miaramila n'Andriamanitra velona, lay Davida mpanompo mahatoky, dia mahasa maniraka ny mpanompony hampanalay voaty izy. Dia rehefa avy eo dia nandrina. Zay ilay fo mamitaka.
voalaza ny soratra masina hoe rehefa mijery an'ilay vehivavy izy dia tsara mate jery de voafitaka teo ilay mpanompon'Andriamanitra. Ka isika zany isika dia mila mitandrina ny amin'ny fihetseham-po. Mamitaka izy io, tsy io no fototra hoentina mandray fanapahan-kevitra. Zany natonga ny Petera ilaza ao amin'ny Petera voalohany toko 7:20. Petera voalohany toko 1:7:20. Vakitsika nge Petera voalohany toko 1:7:20. Koa amin'izany sikino ny sainareo de mahonona tena. Rehefa mamitaka ohatran'izany ny fiainana dia aoka mba ahony tena. Rehefa ohatra andeha amin'ny lalana anankiray ianao ndeha ody any an-tranon'ilay tomponao, lay mpiandrinao, dia mazava tsara zany iny ny lalana. Eny an-dalana eny misy sapan'an-dalana be deaibe, misy zavatra manintona be deaibe ahatonga anao variana ivily akavanana ivily akavia. Zao aoka mba tsy ho voafitaky ny fo lay mamitaka sady manana aretina tsy azo sitrana. Fa de zao mahonona tena ozy ny soratra masina. Ka rehefa nambara n'Andriamanitra ny fahamarinana, nambara ny tenin'Andriamanitra aminao le fahamarinana, dia aza mety voafitaky ny fihetseham-po fa aoka ijoro tsara amin'izany. Alohan'ny farany tiniko fotsiny le anankiray ty, ilaina ihany koa ny manao fanapahan-kevitra entitra. Jesosy indray mandeha teo amin'ny tontolo-kevitry ny fijangajangana moa ny resahan Jesosy azy ty, fa dia isotomantsika lesona ao ny Jaona toko 5:20 de zao nataony tenen'i Jesosy: raha ny masonao akavanana ny manafotoana anao de sory aly izy ka rio afaka aminao, fa mahasoa anao na de very aza ny ray momba ny tenanao ka tsy ny tenanao rehetra no arinana amin'ny elo. Mila manao fanapahan-kevitra entitra raha tianao avery de tena raisiko eto ny fanapahan-kevitra entitra. Jesosy akory tsy apirisika antsika hoe andratra animba ny tenantsika, fa Jesosy kosa dia miantso antsika mba hife ny momba ny tenantsika rehetra, hife ny saintsika, hife ny sitrapontsika rehetra, zay le hoe mikely aina ary miezaka fatratra fa lay herin'Andriamanitra no manohana anao, efa manambara aminao ny fahamarinana izy, fa tsy manery anao, anjaranao kosa no miezaka sy mikely aina fatratra. Farany amaranantsika azy mikasika an'le faharetana, satria mbola tsy vita ny diantsika. Toy ny mpiazakazaka anankiray mbola tsy tonga eo amin'ilay fahatongavana, Jesosy dia nilaza hoe zay maharitra hatramin'ny farany no hovonjena. Ilaintsika raha lasa ny abavim-balala tsy ny manomboka ny fiazakazana fotsiny, fa ny maharitra hatramy amin'ny farany. Indrindra moa rehefa tonga ny faneren'ny fiainana, faneren'ny toe-javatra maro samihafa, satria eto amin'ny fiainana misy fahavalo isika, eto amin'ny fiainana misy devoly isika, de ampiasainy ny zavatra rehetra. Angamba azy mety ho ny zavatra zay nataoko ihany na tonga ho tratra ny fanerena anankiray, dia zao eo mihitsy no ilantsika ny manana faharetana. Anisan'ny hery lehibe ananan'ny kristianina ny faharetana sy ny fitozona hatrany, na de eo aza ny mety ho fanariana ilavolefina. Ohatra ny tsotra kokoa le milavolefina raha fijery azy fotsiny amin'izao, fa indrindra ny mahatonga ny tenin'Andriamanitra manambara lay fahamarinana ihany koa no mbola manambara amintsika ny tokony hananantsika faharetana. Tantaran'i Jakoba ny tena maneho indrindra n'izy io. Fantatritsika tsara ilay toe-javatra niainan'i Jakoba, voatery nandositra ny rahalany izy, satria ny fofony ainy ny rahalany noho ny fahadisoana nataon'i Jakoba. Fa dia rehefa tonga ny fotoana tsy maintsy hiverina hiatrika an'io rahalany io izy, dia nifampitolona tamin'ny olona anankiray. Fantatritsika fa Jesosy io nifampitolona tamin'io. Rehefa nivika ny fotopen'i Jakoba, na ndringa izy, na rary, na naintainy, tsy afaka niady tsony, fa tena mbola nifikitra, tsy namelany mihitsy Jesosy. Avelao aho izy Jesosy, avelao aho eo amin'ny Genesis toko 2:30, 2:20, avelao aho andeha, fa efa ho mazava ratsy ny andro. Fa
teo Jakoba ny tena ny fahatra mafy tsy avelako ianao raha tsy tahina ho aho. Fantatritsika ny toy ny tantara fa niona tamin'ny rahalahy niona tamin'ny Esau Jakoba mbola nandringa vokatry nio teo zavatra io fa iny mihitsy ny fandresena ho azy na dia nandringa azy izy sy fikirony mafy Jesosy ny fahatra mafy tamin'i Jesosy izy ary dia natrehany tamin'ny keripo le rahalahy. Alasana bavamalala mila miatrika ny meny isika miatrika amin'ny herin'Andriamanitra herin'ilay miasa mahery atao anatika ozy ny apôstôly Paoly. Kanefa mila fiezahana mila fikelezana ina fatratra. Kolosiana 2:7-20 ary ny atateraka an'izany no hikelezako aina koa sy ezahako fatratra araky ny fiasan'ny herin'ilay miasa mahery atao anatika. Mba ho foto-kevim-piainana tarigetra-piainana eo aminao ane no hoe za dia miezaka sy mikely aina fatratra eo ambanin'ny herin'Andriamanitra. Zay zavatra rehetra nomen'Andriamanitra azy, zay fanandramana rehetra ataon'Andriamanitra eo anoloha, zay fandaminana rehetra ataon'Andriamanitra ekeko daholo zany fa zay zavatra tsy miankina amin'Andriamanitra kosa fa miankina amiko dia ho ataoko mikely aina fatratra miezaka fatratra ny amin'izany. Fahonoana tena ve zany, faharetana ve zany, ninonina dia ataoko eo ambanin'ny herin'ilay miasa mahery ataony. Hitantsika rehetra ny Andriamanitra mba ho tena fanandramana velona ho antsika izany. Zao dia manasanao hiomana ho amin'ny fanatitry ny sekoly sabata. Samy anao ny fanatitry ny sekoly sabata isika naiza toerana misy anao ary aorian'izay dia amarana ny fotoanan'ny sekoly sabata amin'ny alalan'ny vavaka isika. Eny ary hivavakatsika ny amin'ny tenin'Andriamanitra rehetra izay narahantsika nomen'Andriamanitra antsika nandritry ny herinandro ho amin'ny sokajy rehetra. Hivavaka ihany koa tsika ho an'ny fanatitra izay nataontsika. Hivavakatsika tompoko. Andriamanitra rainay ny an-danitra, sotranao izay no ny teninao, nomenao anay ny teninao dia tsy voatery hanombatomba intsony izahay fa dia taridalana mazava no entinay miatrika ny fiainanay. Anisan'izany ny lesona manokana, lesona fahenina izay niarahan'ny sokajy rehetra. Andriamanitra mba ho tena fanandramana velona ho anay n'izany. Vavaka manokana ho anao ho an'ny mpanaraka n'izao fandaharana izao, engan'izay rehetra mba hiaina amin'ilay teninao ilay velona sy mahery. Ho an'ny lehibe rehetra Andriamanitra ampio izay mba hiezaka mafy hikely aina fatratra eo ambanin'ny hery miasa avy aminao, hery avy any an-danitra, mba ahafahana miatrika ny toe-javatra rehetra eo amin'ny fiainanay. Eny fa na dia ao anatin'ny memy mivaivay aza dia aharitra amin'izany izahay noho ny herinao sy ny fikelezanaina izay ho tanterahanay. Tononiko sy angatahako amin'ny anaran'i Kristy ny vavaka. Amen. Dia mankasitraka anao ry havana nanaraka ny fandaharan'ny sekoly sabata. Ho fotoana voatahy ho antsika rehetra anie izany, kanefa azadiny fa mbola mitohy ny fotoanantsika. Hisento kely isika dia anaraka ny fanompoam-pifavahana izay anatrehantsika ny seza fiandrianan'ilay Andriamanitra lehibe amin'izao ramasin'ny sabata izao. Dia samy ho tahin'ny tompontsika rehetra tompoko. Mianatra eo tongotrao.
Iarabanao manaraka izao fandaharana izao. Androany isika dia hijery ny lohahevitra hoe Jesosy ivony afatra toritsika. Jesosy ivony afatra toritsika. Mino fa efa enonao matetika ny fanambarana hoe tananakavanan'ny filazantsara ny asa misionera medikaly. Tananakavanan'ny filazantsara ny asa misionera medikaly. Ao amin'ny boky Evangelise no ahitantsika an'izay fanambarana izay. Maro be ny asan'ny tanana, ka inona amin'ireo asan'ny tanana ireo ary no tian'ity fanambarana ty ambara aminy hoe tananakavanan'ny filazantsara. Ao amin'ny boky Evangelise io ihany no ahitantsika ny valin'izay manao hoe miaraka amin'ny afatry ny anjely fahatelo ny fomba hitsaboan'Andriamanitra ny aretina dia hanokatra varavarana mba hidiran'ny fahamarinana ankehitriny. Miaraka amin'ny afatry ny anjely fahatelo ny fomba hitsaboan'Andriamanitra ny aretina dia hanokatra varavarana maro mba hidiran'ny fahamarinana ankehitriny. Ka izao lahevitra izao ary natao dia mba ampatsiahy antsika rehetra mpitsabo kristianina sy misionera medikaly fa Jesosy no ivony afatra toritsika. Jesosy irery ihany no ivony afatra toritsika. Inona zany ny antony ampatsiahivina antsika indray fa Jesosy no tokony ho ivony afatra toritsika? Ao amin'ny boky Ministère Évangélique page 148 dia misy fanambarana ohatr'izao hoe raha tsiarovan'ny tompo ireo mpitoroteny dia ho afeniny izy ireo ao ambanin'ny ravak'olombelona ny fahamarinana. Maro amin'ireo mpitoroteny mantsy no mandahatra sy manomana hevitra fotsiny fa tsy miresaka fa tsindraindray ihany ny hery manavitry ny mpamonjy. Noho izany ary izay no antony indrindra ampatsiahivana antsika amin'ity anio ity fa Jesosy no ivony afatra toritsika. Ka raha arahantsika izay toromarika izay hoe Jesosy no ivony afatra toritsika dia afaka hitsabo ireo marary, hitondra ireo marary eo amin'ny Jesosy sika tahaka ity torohevitra ao amin'ny tana masoandro fahasalamana ity manao hoe eo ampanaovana ny fitsaboana amerenana ny fahasalamana dia hitarika ny sainy marary eo amin'ny Kristy izay mpanasitrana ny fanasin'ny tena amin'ny fomba mahafaly sy ahitam-bokatra ny mpitsabo kristianina. Isy asa ny torohevitra seho etsy, kely etsy, kely ery. Ny mpitsabo dia tsy tokony hamela fotoana mety ho verivery foana izay azona mampifantoka ny sainy marary eo amin'ny Kristy. Tokony ho vonona mandrakariva izy ampifandray ny fanasitranana ara-panahy amin'ny fanasitranana ara-nofo. Ka raha manaraka ireo torohevitra ireo isika ilay torohevitra no nitanisaintsika teo dia afaka natanteraka ilay baiko ao amin'ny Isaia 5:7-7 tsika minaran'i Jesosy. Ampaherezinareo ny tanana miraviravy ary atanjao no lohalika malemy. Lazao amin'izay reraka-po hoe mahereza aza matahotra indro Andriamanitra ho avy mitondra famaliana dia famalian'Andriamanitra. Eny, izy tokoa no avy ka hamonjy anareo. Rehefa arahantsika izay torohevitra izay sy ilay baiko teo dia ho fantany marary fa Jesosy dia sakaiza. Fantany fa i Kristy dia sakaiza. Matetika mantsy ny fahatsapany fa manana sakaiza toy izany izy dia hanampy azy betsaka eo amin'ny fahasitranana mihoatra noho ny fitsaboana tsara indrindra mety ho azo atao. Nefa samy zava-dehibe ireo endrika fanompoana roa ireo dia tokony miara-dalana mandrakariva. Ka rehefa izay rehefa arahantsika ny torohevitra omen'ny Baiboly antsika dia afaka hanondro isika ho an'ireo marary izay tsaboantsika, ny mpitsabo kristianina sy ireo misionera medikaly rehetra afaka hanondro an'i Jesosy eo amin'ireo marary hoe indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotana izao tontolo.